Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ripin Islam. Fantatrao ve fa tanànan'ny Makka no tanàna tsara indrindra, masina indrindra eo anatrehan'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala sy eo anatrehan'ny finoana Islam. Tsy nisy mpaminany tonga teto ambony tany afa-tsy hoe nandalo sy nitsidika ary namangy an'izany tanàna ny Makka izany avokoa. Ary tanànan'ny Makka no tanàna tokana izay anatanterahantsika ny Hajj sy ny Umra eto ambony tany. Ary mbola io tanànan'ny Makka io ihany koa no nilatsahany andinimasina voalohany tamin'ny finoana Islam. Ary ao amin'izany tanànan'ny Makka zany no misy ilay moské lehibe indrindra, masina indrindra dia ny Masjidil Haram izany. Ny solat tokana atao ao anatin'izany Masjidil Haram zany dia mitovy valeur amin'ny 100,000 solat atao amin'ny toerana hafa. Ary ao anatin'io Masjidil Haram ihany koa no misy an'ilay kamba izay itodiantsika rehefa tsika mivavaka na manao solat amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Noho izany manatantara io tanànan'ny Makka io, lehibe io tanànan'ny Makka io, ary adidy ho an'ny mpino Islam tsirairay ny mamangy sy manao fivahiniana masina any amin'izany tanànan'ny Makka izany. Ankehitriny dia tonga ny fotoanan'ny Hajj. Raha tsy isan'ireo olona nahazo anjara anao handeha hanatanteraka an'izany Hajj amin'ity taona 2025 ity, dia manome fotoananao izahay hiaraka aminay hanatanteraka ny Umra amin'ny volana masina ho avy io. Ny volana masina Muharram dia anisan'ny volana voalohany amin'ny calendrier islamika. Ary io volana io no antsoina hoe Shahrullahil Muharram, volana ny Allah ilay masina izany volana izany. Io volana io dia misy an'ilay andro Ashura, andro mpanavotana, andro pahasoavana. Ka raha ohatra ka mitanteraka amin'io volana masina Muharram amin'ny andro Ashura io, ny Umra izay ataontsika dia anisan'ny Umra tsara indrindra sy masina indrindra tamin'ny Umra rehetra izay ataontsika. Ary tadidio ihany koa fa amin'io volana Muharram io dia mifanojo amin'ny volana Juillet izay vakansy ho antsika rehetra. Ka afaka amboarinao dieny ny programmanao hiaraka aminay handeha hanatanteraka izany Umra izany. Ary misy fampianarana maro, fampatsiahivana maro izay iarahantsika ao anatin'izany Umra izany inshallah. Raha liana anao dia afaka miantso mivantana na ihany koa miresaka aminay fa inshallah ho raisinay ny tanandroanao ampitiavanao inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.